Dia efa milamina tsara izany nareo sy anay amin'izao? Ie maman a, efa milamina. Dia efa namela an-dry tanteraka izany anay sy ny ditrany sy ny hadalany e. Ie no a maman a, sady anay ange efa ohatr'izany foana e. Dia nanahoana? Nety? Sh! Ndry koa izany fanontaniana ohatry ny adaladala. Nety ve dia ho sorena be ohatr'izao e? Fa inona aloha no nambatambazan-dry anazy e? Mba tiako ho fantatra. Sh! Ireny efa niresahantsika roa ireny. Mba mody noteneniko ny ndry hoe manino ialahy raha mba manohy fianarana any ivelany. Zay sy Karena zany ohatran'ny mieritreritra hoe mba hanao vacances kely. Dia hanontany an'lah aho hoe vonona ve raha hiaraka aminay nareo sy Alisoa? Dia zay no ohatry ny eritreritra zany zay hoe tsara kokoa raha mba tsika efatra no miaraka any. Dia ahoana ny hevitr'lah? Handeha nareo sa? Inona moa lesy no tokony hanakana anah amin'izany raha izaho manokana sur koa ny vadiko no tsy tsy manam zaranay ary mba miaraka aminareo aloha mba miaraka tsika efatra moa zany e. As, Dana ndry miomana raha handeha ka. Hey, ndeha hiomana zany a. Haingankaingana an, haingankaingana. Désolé akia Mianto fa lasa. Za ki mieritreritra hoe handeha vacances tsika. Zany? Dia tsika sy elah rery? Aa, misy miaraka amin'ny namana ka. Humm. Ianao io ka porte-feuille anay ka tsy maintsy hoe manaraka anazy manara-body azy foana isaky mivoaka an'ity trano ity izy. Ka za kosa anie efa nangataka gentiment e. Fa tsy mampaninona ndry marina ve loha hoe mandeha i Alisoa e? Ndry ndry daholo a! I Alisoa efa vadin'i James, dia inona moa ny afaka ataoko amin'izany? Na tsy tiako ary moa izy dia inona ny afaka ataoko? Tsisy. Tao aho tena miverina ny volan'ilay olona ko dia nomena anazy daholo koa ilay pièce tao anatin'ilay bon de commande rehetra rehetra ireny. Oh ity e! Tsy tezitra be tamin'izaho ve ity dadan'i Lisa? Inona indray moa ity dinihan'i mama ary? Mba tantarao. Ny fiainantsika ato an-trano ko inona indray moa? Hiakatra amin'izany indray ity tension tena marina. Fiainantsika efa milamina be ve ry mama dia mbola mila dinihana ohatr'izany ihany koa? Efa vita omana maman amin'izay tsy tara mandeha mianatra. Andeha hianatra? Alahady anie androany ry Miando e! Akanjo erak'ilay baka ao ambony io izany. Pasoy androany dia androany filainay sy ramose ho entinay. Fa andeha ho aiza maman? Andeha hanao vacances kely izay sy papa. Humm, hay araka an'i papa. Zay vao malala miditra ny trano. Tsy zaranao aza mba tongako. Dia ahoana? Inona vaovao i Alisoa? Mieritreritra handefa an'iza any an-dafy indray hono izato i Alisoa. From Madagascar. Anaraka anao aza misy anao Tsy haiko izay mazara teo ianao Fikiriko mafisolasy ianao Lasa talento ao angambe Kaoka batabaiko fa tiako izy Te ho lalalalaiko fa tena tiako izy Ti anao ti amo te quiero Anao rô tiako e Za ti anao ti amo te quiero Anao rô tiako e Aminao ihany aza no love Love baby I'm falling in love Anosa fa tsy mba MJ baby I'm in love Make it juicy Ladies Mafatifaty kely ty kely Ty ke ty ty kely Mafatifaty kely ty kely Please baby follow me Mafatifaty kely ty kely Fatifaty kely ty kely Fatifaty kely ty bendy Please baby follow me Mafatifaty kely ty kely Ty ke ty ty kely Mafatifaty kely ty kely Please baby follow me Mafatifaty kely ty kely Fatifaty kely ty kely Fatifaty kely ty bendy Please baby follow me Maman ô! Inona misy inona akia? Manao zavatra angaha maman? Izao hitan-dry izao akia ko. Tsy mety vita ireto hatramin'izao nefa izaho koa ary hoe maika handeha tiako. Maman ô! Fa maninona hoa za tsy afaka miaraka aminareo? Hiaraka amiko ndry? Ie andeha za. Lany haingana ary miomana. Ndeha ho any Ivato tsika. Ho any Ivato? Fa inona any Ivato? Ie andeha ho any Ivato aho zao ko. Ndry miteny hoe andeha hiaraka amiko ndry. Dia izay ko, izay ny lalako izao. Sady maninona? Tsy azoko, tena tsy azoko intsony ndry ity. Ndry indray no ohatry ny misalasala za rehefa mba manaiky hoe hanaraka anah ndry. Ka tsy ho any Ivato izany teneniko izany ko. Fa ho aiza indray? Za hiaraka aminareo sy papa andeha hanao vacances. Hay ve! Mahazo mandeha zany za? Miando a! Any moa maman a! Za nge sady kely e! Tsy hitanareo akory hoe any za. Ka sarotra be zany! Inona koa maha sarotra be an'izany? Mangorona ny entako fotsiny aho dia manao valise dia mandeha. Tsy azoko ndry mihitsy. Tsy mety hoa zany. Sady misy olon-kafa anie miaraka aminay e! Ko zany amiko. Nareo ary zany no mitondra olon-kafa dia za ndray no tsy ho entinareo. Tsy mety zany e! Tonton Ndrina sy Tatie Karena hiaraka aminay. Tsy mety. Manahirana be zany. Ka tsy manina anie zany e! Tatie Karena ary aty anako. Ndraso indray ary aloha anontaniako aloha ry zareo. Afaka mandeha zany? Fa tsy mi-promettre an-dry an! Hay andeha andeha angorona entako aho zany dia hanao valiziko sao dia tara eo. Delphine a! Delphine? Radelph? Delphine? Dia izao ve ianao vao tonga? Oui mon minette, bonjour. Ah ça c'est Delphine. Noana be aho zany mon minette. Ka tsy ahiranao mihitsy Delphine e. Fa lasa aiza izy? Lasa mipasoka lamba ray taonina be ny aly sohikiny hanao vacances ao ambony ao izy. Tsy azoko. Ny tanana ve no mipasoka dia ny sofina no tsy heno ma minette? Ka sady mipasoka izy no mihaino mozika e! Amin'ny andavanandro ary izy tsy mihaino hira, tsy maheno n'inon'inona. Fa inona aloha no tadiavanao azy e? Noana be hoa za zany. Zay no tadiavako anazy teo. Ka raha izay voa mafy ianao na mandeha sokirina any amin'ny efitranonao any angambany izy. Pas problème amin'izany indray. Hum, fa hanao vacances aiza hono zareo ry Maninette? Dia tsy fantatro ilay izy an. Hum, sambasamba mba tsy nidedaka indray izany i Ikala Pams a. Ohatran'ny tamin'izy nentin'i Papa teny Paris manko izany izao dia feno anazy ny tranony fidedahana fizestiavana. Mandritra ny iray volana tonga dia tena hoe fahafatesan-kambony amin'izany fotsiny hoe eh efa vita ny visa-ko e, azoko ny passeport e, aiza ny akanjo mafanako e. Sambasamba izy tamin'ity mba tsy nanao an'izay manko. Ka ny anton'izany an, mety tsy entina mivoaka ny faritra izy angambany. Mety izay angambany. Dia izay no tsy maha-bizista azy. Possible. Fa hono aloha e, tsy ho faty mosary eo ve ianao? Sa ndany tadiavo alaivo any izy kira any i Delphine? Humm, tsy aleoko mamonjy fandriana zany no manoneta ka. Tena kamo velona mihitsy ianao ty ka! Shh, rehefa toranao ve za toran'ny mosara ve tsy hiakatra eo maminette eny hanitra sakafo anay sa sa fa maminette toranao ve za? Iny ndray ary. Zay ange no tafiditra ao maminette teo. Zay, tonga dia hiakatra any. Iny ary. Ô ry kala a! Grave nge izany zavatra tenenin-dry izany e! Ka tsy misy atao afa-tsy izay anie akia e! Humm, ka na izany aza, tena henjana izany. Aa, tsy miombon-kevitra an-dry amin'izany aho ka. Avela amin'izao ahoana koa e! Efa hoe izao ny fotoana fanatanterahana an'izay plan izay. Amin'io fandehananay io mihitsy. Sady amin'io an, miankina amin'ny miandry daholo ny zavatra retraretra. Dia raha tratra amin'izany koa ary tsika, tsika ange lasa mameno ny fonjan'ny vehivavy any Tsiafahy any e. Sa sa moa aiza ny fonjan'ny vehivavy? Ohatra e. Inona koa izany fanontanian-dry izany? Aiza no ahitako izay fonjan'ny vehivavy? Sa ohatry ny paozin'olona efa nigadra angaha ny fahitan-dry an'izao? Mba marina anie akia izany ry Alisoa e! Maninona anefa raha ajanona amin'izao izany e? Fiainana efa milamindamina ity tiako aloha izao e! Aleoko amin'izao ihany. Tsy ndry marina anie akia miara-miaina amin'ny anay ao e! Ka raisintsika ary hoe atao izany izany dia milamina momba ny anay. Fa sao dia adinondry fa ramatoa be koa nge mbola eo e! Fa ndry nga mihevitra hoe raha misy mahazo any anay na hoe misy fanjavonany tampoka dia mbola ho ela velona iny ramatoa be iny? Tsy tonga iny dia manaraka ny razambeny! Amin'izay fotoana izay antsika ny tanàna milamina be. Tena sûr amin'izany tenin-dry izany ndry? Ka tena marina akia izany an! Efa antitra ange ry Catherine ireny e! Sady raha misy fanjavona any anay an! Dia raha raikitra ny fizarana lova an! Tsy dia atahorako loatra raha mahazo ary izy. Olona efa olo-mody ireny. Fa tsy iny mihitsy ny olako izao fa i anay. Dia ahoana? Vonona izany ndry? Afaka miteny ve ary aho hoe tsy vonona? Tsy afaka ka! Fa tadiavin-dry iza ary ny olona ho karamaiko hanao an'izany eo? Fa za vao saika hiteny mihitsy hoe mitadiava olon-kafa ko! Fa ndry ve ahoana e? Andeha handany dépense amin'olon-kafa indray hanampenana vavan'olona? Ny dépense laniko tamin'i Nadia nandritra izay fotoana maro be izay ary akia nanenenako tongotra aman-tanana mihitsy, marina mafy e! Ka raha ataoko ary ilay izy dia ahoana? Dia ahoana ahoana? Tonga dia tanterahan-dry fotsiny ireny plan nolazaiko ireny ko! Dia ahoana be izany ko! Miandry antenaintsika tsy hampigadra antsika ao anatin'izany plan izany ve hozy ndry dia hanaiky an'izany? Vao izay mihitsy ny aiko holazaiko an-dry. Aleo ndry ihany no miresaka amin'i Ando. Fa maninona moa no tsy ndry no miresaka aminy? Dredredredredre. Aleo ndry ihany. Ndry manko no tiany. Sady fantatro fa vao ndry no miteny dia tsy maintsy hanatanteraka iny. Sady raha vao za koa no miteny an'iny dia ho raisiny ho fibedesana io indray. Tsy vao may hipatitaka eo ny atidoha keliny iny. Zay an! Zay fa raikitra zany an! Aa! Aza atao mibahana ao an-dohan-dry aloha izany. Eny e! Izaho ve moa tsy hanampy an-dry? Sady efa voady nifanaovantsika tamin'ny mbola kely tao amin'ny orphelinat izany. Aleo aloha hiresaka amin'i Antso dia hita eo. Zay mihitsy. Dia mihitsy izany tadiaviko. Oui papa. Mpanao zatra be ny alika. Ah, tsy manao n'inon'inona aho papa fa mamakimaky an'ireto fotsiny aho sady mijery izay mbola tsy vita. Fa mbola be dia be nga tsy vita? Loza ange ry papa e. Misy inona ange? Misy chapitre betsaka ange ka voatsaotiko e. Za efa nieritreritra hoe vita le boky. Kay mbola tantara be manaraka ny arabe. Fa nga ndry tsy manao fiche e? Zay nge le atoroko ndry rehefa manao zavatra ohatr'izao an, manao manàna foana tableau de bord de zay arahana fa aza mandeha par inspiration fotsiny ohatran'izao. Dia tena nisy fiche tokoa ry papa a! Fa rehefa ela ny ela dia tsy hitako izay nalehany. Sady za ary nieritreritra hoe ho tadidiko daholo ilay zavatra tokony niresahanako. Kay rehefa tena namaky an'ireto eto aho dia nahita hoe be dia be ny zavatra voasaotiko. Ka izay ilay teneniko. Dia ahoana? Inona izany izao no ataon-dry? Sady tsy efa akaiky ny famerenana an'io? Le famerenana eo ihany ry papa a! Fa le mbola hanao recherche no mandreraka be. Nefa tsy azon-dry atao amban-javatra mihitsy ny recherche sy ny source rehefa manao zavatra ohatran'izao. Tsy misy tsy misy apport mihitsy ny contenu ataon-dry raha vao tsy ampy ireo. Tena tsy moramora kay ry papa le manao boky a. F'iza moa niteny an-dry hoe moramora izany? Tsy mora mihitsy io. Ka za nahita an'i Neny anay navita ara-potoana izy tamin'izy namita fianarany ireny. Manao tsinontsinona ny anay anie ry izany e! Tadidio an! Bandy ohatr'ireny indraindray jerena maditra fa mety tsy manao tsinontsinona fianarana izy. Mahay e! Mahay ihany iny bandy iny. Ohatran'ny rainy mihitsy raha tena tadidiko tsara. Ohatran'ny tonton James ve? Nga izy mahay be koa? Oay, mahay iny an! Mahay iny tany am-pianarana. Za ary ange naka sopapa kely tany aminy taloha e! Hay ve ity papa ity ilay olona maka sopapa ireny e? Ohatray. Mandalo fahatanorana, mandalo fahazazana, misy foana izany ka. Sao dia avy indray hoe tongatonga foana amin'izao toerana izao papa? Mbola miezaka mafy. Fa mitady anah angaha aloha papa e! Oay, inona moa izy teo marina? Ah, saika hanontany fotsiny aho hoe sao dia hiaraka aminay sy maman ndry? Hanao pause kely hiaraka aminareo sy maman ve? Aa. Tena za mihitsy izao no ilaiko ry papa a! Fa voatery tsy maintsy handà aho anefa. Ah? Fa ahoana? Misy programme hafa? Ka efa izany teneniko amin'i papa izany. Manana rendez-vous amin'izay orinasa iray izay hoa za. Entretien de base. Dia tsy tiako hoe. Ato ato. Efa nanome efa fantatra sa hoe ahoana? Mbola tsy nanome fotoana zareo fa hoe amin'ity semaine ity. Dia sady ilay olona koa ohatry ny olona sahirana be izay. Dia raha miato tsy tampoka eo izy an, dia tsy tiako hoe any alavitra be any aho dia hi-rater an'ilay opportunité-ko. Marina aloha izay an-dry izay e. Aleo masolo vao mahafinaritra. Ie, zay ihany fa zay ny saika hitedavako ndry fa bonne continuation. Merci, Zay mazotoa ohatran'ny mbola papa. be zavatra atao dia manaova fiche hoa. Eny Zay. ô. Vicky! Bonjour. Bonjour Ndry. Mandroso akia, mipetrapetraha. Fa andeha nga ndry izany? Ny hanao vacances? Dia aiza ny handeha? Tsy haiko akia hoe aiza fa andeha hanao vacances hiaraka amin'i papa sy maman za. Nga? Aminay kosa izany. Ie, fa zareo neky efa saika tsy nanaiky tamin'ny voalohany e. Fa naninona? Dia niova hevitra ihany zareo avy eo? Ie, raha tsy ni-insiste be aho tsy nety ry zareo. Andray. Dia ahoana? Lasa ihany izany ndry? Ie, aiza kosa ve ki? Isaky ny misy mandeha ato amin'ity trano ity dia za foana miambina ny trano. Mandeha ianay manao vacances, za miambina ny trano. Mandeha papa sy maman manao vacances, za miambina ny trano. Mandeha bebe sy nama manao vacances, dia iza ozy izy ndry mbola miambina ny trano? Miandry. Ie, za ki miambina ny trano, aleo be za. Za zao efa handeha foana amizay, tsy hanaiko mihitsy ary efa misy manao vacances eo. Dia tsy namelan-dry mihitsy raha tsy lasa ndry? Ie tsy manaiky mihitsy aho raha tsy misy mitondra anah. Za tsy hanaiky mihitsy zao raha raha vao misy mandeha ato amin'ity trano ity ah dia tsy maintsy mitondra anah foana. Tsy maintsy mitondra anah foana ahoana? Maninona indray raha mitady fika hafa? Mitady fika hafa ahoana? Tsotra be zany e! Ndry indray mi-organiser voyage kely ho an-dry manokana. Koa dia ndry tena ndry mihitsy no manao anazy. Za rery ve? Ndry rery ko! Zay mihitsy nge le tanjona e! Tonga dia any ndry dia tsisy mpanelingelina fa ndry rery. Ka zao ny ataon-dry a! Eny hoe, miantso any amin'ny hotel ndry mi-reserver hotel. Dia le olona ao amin'ilay hotel mitondra an-dry mankao. Dia ao ndry tonga dia manao fainana kely. Tsisy mpanelingelina mihitsy. Milay mihitsy izany ka. Ah, nefa ohatran'ny tsy milay ihany izany ko matahotra amin'izany aho. Ahoana raha very any aho? Very ahoana fa nareo ve zazakely? Ah, izany akia rehefa mandeha manao vacances dia miaraka amin'ny papa sy maman foana e, na miaraka amin'olona foana. Izaho tsy mbola nandeha irery izany. Eeh, izany ary no tena milay. Dia avy eo indray ndry rehefa ohatra hoe handeha hody an, dia ilay ao amin'ny hotel indray manatitra an-dry ery amin'ny aéroport. Dia rehefa tonga eny ndry dia miantsona aty an-tanàna hoe tsenaina. Sinon rehefa tsisy mitsena dia eo fotsiny ndry maka taxi dia aterina aty an-trano. Aiza ary nareo izany? Tena ohatran'ny mampatahotra be kitsy izany io. Tsisy mampatahotra izany izany. To dia aventure milay be. Ka vacances no tiako fa tsy aventure izany ko. Any anaty vacances rangaha misy aventure? Mampatahotra be kitsy izany e. Milay be hoa izany. Fa eny e, io ndry ihany. Soso-kevitra fotsiny ny anah iny fa zao aloha ndana manaraka ny papa sy maman nareo za. Soso-kevitra milay be hoa. Dia verifieo ny anatin'ireo akanjon-dry ireo e. Ohatran'ny nisy montre vao tsapako izao tany anaty poche poche tany. Fa ilay ndry ihany ireny? Ilaiko foana ireny. Ity tsy haiko ka. Ka tsy haiko mamarana anazy. Tsy an'ilay taditady kely ireny. Fa sao dia misy vola aty. Sao dia hangalangalatra eo. Hay ve elah efa ato e! Fa angaha tsy hitan-dry io tomobile eo ambany io? Ah, tsy dia tandrotandroko loatra. Sady za efa tiako ny hafaliana be. Inona indray no mahafalifaly an'ilay vadiko ary hein? Tsy atriko lesy a. Hoe tsika le andeha vacances indray zay mahafalifaly anao io? Ie, tena faly be aho. Za nieritreritra hoe tena tsy mazoto ndry amin'ireo hiaraka amin'i Karenasy ndry. Ah, taiza koa niteny an'izany? Vao mainka ara tena mahatsara zavatra be ny fandehanan'izy mivady ko. Ka faly akia raha vao hoe faly ndry a. Hay ndry ihany fa zany no fahafinaretako indrindra. Zany e. Merci lesy a. Sady tena Tsara fitontona be ity vacances tsika ity a! Tena mba marina e! Ka sao dia lozan-dry falifaly fotsiny eo nefa ny entana ho entana rehetrarehetra sao tsy mbola tsisy vonona akory. Pff, efa misy nikarakaraiko ihany fa mbola misy tsy vitako kely fotsiny. Sady anareo vehivavy nge rehefa mandeha vacances ohatran'io be entana be ohatran'ny inona. Tena marina ohatran'ireny hoe andeha hifindra trano ireny. Chérie a normal be kosa anie zany e! Ao anatin'iny daholo ny entana retraretra ze ilaina, tsy maintsy entina daholo. Na zany aza ny anah jeren-dry a! Fa zara raha valizy anakiray fa ny an-dry zao tsy efa valizy telo. Ie, valizy anakiray ny anao. Fa avy eo ianao hitaditady hoe aiza ny coupe ongle, aiza ny crème solaire, aiza ny crème à raser. Dia aiza, aiza ny ahitanao an'izany rehetra rehetra izany? Tsy ao amin'ilay valizy fahatelon'i madama an? Be fanakianana be ohatry ny inona nefa ny aty amiko ihany no mitady entana avy eo. Tena marina akia izany chérie a! Tena marina izany e! Dia efa vonona ary aloha ve izany zavatra rehetra rehetra izany e? An? Efa miteny an'lah fa tsy misy dikany ny anaovako an'io. Na hieretako tory aza. Aiza kosa e! Humm, ary hono hoa, efa ao amin'ny chambre-ny ao ve Miando? Fa ho aiza izy amin'izao lera izao ve izy chérie dia tsy ho ao a! Hay, aleo ary aloha andeha hojereko any amin'ny efitranony any izy e! Za koa andeha hiditra ko! Hay e! Nanay a! Io Maminette, mandrosoa e! Ary toa mba tsy nivoaka hoa aky ianao androany e! Mbola week-end nge androany e! Je sais Maminette, fa ataovy tsara mihitsy ny week-end androany. Fa za nge mbola hiasa rahampitso e! Dia kamo be hivoaka ve androany? Tsy tiako ilay makafoka any am-piasana any. Sady izaho koa moa de toute façon tamin'ny tamin'ny alina efa mivoaka ihany dia ça va. Sady eny e, mbola tsy nandramako aloha ilay izy fa hoe androany aho mivoaka dia rahampitso aho miasa fa sûrement mety ratsy be izany. Faly mihitsy aho fa tena miha-mihetra ny zanako. Mijery fotsiny izao maminety ato sao tsy ato ny akarana minety taty ambony taty e. Hitako hoe tsy mivoaka ianao ko. Cléo anie hitako ao am-baravarankely ao e! Angamba za maminette voatery tsy maintsy hoe miaraka amin'i Cléo vao mivoaka. Eny e, fantatro izany. Vao mbola niakatra taty aho maminette. Nijery anà. Aa hoa, mba te hiresadresaka amin'lah fotsiny aho ko. Momba ny inona izao maminette? Momba ny asa. Manahoana izy ao? Salut e! Ça va, tsy dia misy hoe zavatra sarotra be fa Tseritzeriny fandeha rehetrarehetra tao fotsiny ataoko tao zao tam tamin'ireny fotoana ireny. Tsara izany. Ary manahoana momba ilay dossier iny? Na ho ela ange na ho haingana, tsy maintsy ho fantatra foana hoe iza nihinana an'ilay volan'olona. Za ma minette efa hoe za. Sady izany resaka izany kay tsy efa nalamin'i papa e! Eny e! Efa nalaminy fa mba ilainy ho fantatra ihany hoe elah marina ve no nanao an'ilay izy. Zao elah niteny hoe elah nanao azy. Nefa nisy fotoana ilah niteny hoe tsy tadidin'lah. Dia tiany ho fantatra fotsiny hoe inona ny marina. Azo maminette a! Ny miketrika zany zay telo mitsam nanao anazy e! Fa za fotsiny tsy teo tamin'ny finalisation an'le dossier, i izy roalahy nanao anazy tany dia zay mahatonga anazy tsy tadidiko mihitsiny. Ka raha izy roalahy raha no nanao an'iny, Bolida sy Andy fa tsy elah. Elah ary ange zany ange tsy nahafantatra an'izy akory hoe raikitra le varotra na tsy raikitra e! Dikan'izany an, izy roalahy no tompon'antoka amin'ilay izy, Bolida sy Andy fa tsy elah. Elah fa tsy nahafantatra akory hoe raikitra ve le varotra sa tsy raikitra. Maminette a! Azo maminette a! Za nanana zala vola dia ny paiement tamin'iny an tonga dia nalain'ny zareo tamin'iny ny trosatrosa tokony ho feko amin'zalahy dia donc En gros nge zany zay no fatifa tanatiny e, zay nanao an'le coup fa je te promets ma minette tsy hamerina an'ireny intsony aho, iny no voalohany sady farany. Eny e, tsy iny aloha ny voalohany fa manantena kosa ary anay an, mba ho iny ny farany an! D'accord ma minette. Zay aloha fa avelako eo lahy, zay. Ok. Mazotoa an! Miango! Oui maman, ahoana aloha izy taty Karena? Taty Karena? Le ozy izy maman hoe anontanian'i maman taty Karena hoe afaka miaraka aminareo ve za? Désolé ki piso kely a. Fa ahoana? Tsy mety ve hono? Ka tsy misy afa-tsy fandriana roa anie hono akia any e! Ka tsy maninona anie izany e! Za anie afaka matory amin'ny tany e! Eny e, fantatro hoe afaka matory amin'ny tany ry fa tsy manaiky hono ilay tompon-trano raha vao be olona mandeha be. Désolé an, any an. Nefa ny valiziko efa vita maman. Ao fa ny manaraka enti maman mandeha vacances ndry, tsika sy ndry irery. Na entintsika koa vahatra. Izany amin'ny manaraka izany ve tsy mbola ela be? Tsy ela be izany bizo kely ah. Fa zao an, mila manao zavatra anankiray fotsiny ndry. Zavatra inona izany maman? Dia hoentina manao vacances ah? Ie. Zao an, rahampitso ndry an, mandeha mankany amin'ny vahatra. Misy resaka ho ataony amin-dry. Hay mankany amin'ny vahatra ah? Tiako kosa izany ko. Dia ahoana? Fa zao, tsy miteniteny amin'iza n'iza hoe mankany amin'ny vahatra an. Le mankany amin'ny vahatra ve ny atao secret maman? Le resaka ho ataony amin-dry secret. Azon-dry izay, misy resaka ho resahany amin-dry. Dia henoin-dry tsara izy an, an! Dia tanterahan-dry tsara izay zavatra teneniny an! An! Azon-dry ve izay sa tsy azon-dry Oui e? maman, marary aho. Dia mandeha manao vacances ah? Ie, rehefa vitan-dry izay dia entin'i maman mandeha manao vacances foana ndry isan'andro isan'andro e. Hay ho any amin'ny vahatra izany zako. Tsy efa tokony hatory ve ndry ny aina amin'izao efa hariva be izao e? Oui papa, efa hatory mihitsy aho sady efa avy nisakafo aho teo. Ary andeha ho aiza ndry? Andeha hatory ako. Aa amin'ity sakaosy ndry tiako. Hay, saika handeha hanao vacances aho fa tsy afaka indray fa tsisy fandriana hono. Tsisy fandriana ahoana? Aiza? Aa resaka efa vita izany papa a! Misy hitadiavan'lah angaha? Eny, saika haka ndry fotsiny aho ianareo amin'izay andeha hatory fa efa reraka be fa efa alina ny andro. Hay! Manao bonne nuit an'ity piso kely ity fotsiny aho dia tamy an! Zay, zay fa bonne nuit piso kely. Bonne nuit maman. Bonne nuit ndry, bonne nuit zanak'i papa. Avoaka daholo indray ny loko akanjo ireto. Bonjour maman. Bonjour Nakita. Ary rehefa mahandro sakafo sahady ity ianao. Tsy efa lasa mody loatra be ve izany e? Mandamindamina fotsiny aho e! Aiza no dia hahandro sahady? Mbô manena ny asan'i Delphine aho. Fantatr'tsika ihany nge ny maha mety azy rehefa manao raharaha e! Dia mba mandray an'izay andraikitra mba vitavitako ity e! Sambatra kosa Delphine za manana an'i mama. Fa ianao angaha tsy sambatra? Fa nisy niteny an'izany koa ve teo e? Tsy nisy niteny an'izany teo. Zao ary e! Sambatra akia ny fianakaviana manana anao ry bebe Catherine a! Tsara ho heno izany. Fa hono aloha e! Fa nga ianao ity andeha hiasa indray izao maraina izao? Fa nga moa tsy rahampitso-nareo no handeha? Tsy dia efa tokony efa tokony hampirimpirina entana ve ianao? Ee, efa tokony hampirina fa i i Alisoa ange no tokony hiandraikitra an'izany. Inona fotsiny no hanambadiako anazy moa raha tsy hoe izy no hanao an'izany. Hay! Izany ny antony? Tsisy mahalala mihitsy ange hoe inona ny antony nanambadianao azy e! Ry mama, io indray ianao dia tady hisintona siligaoma io indray ianao. Ka chlorophylle hono sa malabar le izy? Indrisy mantsy fa tsy izany intsony ankizy zao ry a. Eny hoa, ohatran'ny zavatra rehetra ihany io ry Koto a. Ny zavatra tsara mandalo dia miserana dia tsy hita popoka. Fa ny zavatra ratsy an, midongezina miraikitra eo. Hay misy gaga. Eh mbola azo papa e! Io préparation ange papa teo e! Bonjour Mimi. Bonjour zanako lahy. Tena deboka-hafaliana mihitsy aho letsy isaky ny mahita an'lah hoe handeha hiasa isa-maraina. Tsy tokony hifoha zatra amin'izay kosa ve nefa moa Maminette a! Ah! Mbola tena mbola didim-panontaniana foana mihitsy ao ny foko. Tena marina e! Marina mihitsy lesy nge ry mama. Tena faly mahafinaritra mijery an'lah vonona isa-maraina ohatr'izao. Dia efa tonga dia ambara izany ny fo fa dia ianay izany dia tsy maintsy miasa isan'andro isan'andro isa-maraina. Ambara tsara ny fo. Tena tapa-kevitra mihitsy izany ialahy io. Yes! Tahaka ny inona Maminette? Tena omaly aho izao an, nijery ny vola hiditra hoe hirotsaka ao amin'ny kaonty, dia tena nisokatra be mihitsy ny voamasoko nijery an'ilay izy. Hum! Tena nijeren'lah fa hitanao hoe kely loatra ilay izy. Tsy aiza koa papa dia hoe kely a! Fa ny ohatra amin'izay ary no nataoko be dia be. Sady ny zavatra voatsikaritro an, Tamin'izaho ilay tsy niasa ireny dia ilay vola omen'i papa anah ilay argent de poche iny tena tsisy dikany mihitsy kay par rapport amin'ilay hoe vola hoe azoko amin'ilay karamako amin'ilay miasa. Izany hoe raha azoko tsara izany ny vola izany no tena nampirisika an'ilay io hiasa? Aa ka na vola io na inona dia mahafinaritra fotsiny hono rehefa hoe mandeha miasa izy. Sao dia mba tianao ho tantaraiko ny zanakao eto ara ny antony nanaovanao stage tao amin'ny orinasa tamin'ny andronao a? Mama kosa aa kosa e! Ok mba secret antsika izay. Tantarao kely mba minette tantarao. Lainga izany. Sy papa kosa e! Aa andao amizay lesy andeha fa taraiky tsika andao andeha hiasa amizay. Sy Ndao ary e! Fa za za papa androany hitondra Clio a! Dia tsy haiko mety tonga dia afaka mandeha angamba aloha papa. Ah! Tsisy miala eto. Dia avy eo dia tantaraino ah! Ndao miaraka tsika zalahy. Andana re miasa Koto a! Tsy ho tantaraiko amin'ny anay androany akory izany. Misy androny izany. Zay ry mama. Ndana hoa. Andao tonga dia miaraka. Mazotoa nareo mianaka. Mazotoa. Hay ve papa ty mba misy secret tsy azo tantaraina ohatr'izany koa e! Mademoiselle kely ve zay tsy mbola matory? Zao sisa. Ratsy ratsy mamoha monsieur kely dia mamoha mademoiselle kely. Tena mafy ilay fiainana. Hum, tena hifoha lava mihitsy izy ity e. Dia ho antitra am-pitoerana eto izany. Tsy maninona e. Efa asa ity izany dia. Nefa zaza tsy misy he! Ny rainy ary ity mbola tsisy ka. Hum. Courage ki ry Delphine a. Courage ndry. Dia ho antitra am-pitoerana. Hum. Tena vavy antitra ity ny hiafarako. Mbola tsy anjarako koa matoa mbola tsy tonga e. Ody ô! Mandrosoa e! Ah, ary ve mademoiselle kely efa vita homana e? Ie, fa izao hitan'i Delphine izao. Ary heveriko fa mbola matory nge ianao e? Fa mifoha ako. Maika be mihitsy za androany. Maika hianatra ve? Maninona? Ko raha tsy adalako. Odry, nga tsy andeha hianatra? I madama be ary niteny anah hoe fohazinao seko. Aa, maman mihitsy ary niteny anah hoe afaka tsy mandeha mianatra za androany ko. An? Dia ho aiza fotsiny ary izany ianao ka? Tsy azoko mihitsy. Dia ho any amin'ny varotra aho. Ho any amin'ny varotra. Madame Herisoa ve niteny an'izany? Ie, hoy izy maman hoe afaka tsy mianatra izaho androany an, fa mankany amin'ny varotra. Dia maika be mihitsy izaho io. Fa izaho ange efa ela be tsy nankany e. Hay kosa ko. Dia inona moa izany ko ianao ary efa handeha homana izany dia inona izany no ataoko eto? Zavatra tonga dia mampiripiry trano Delphine-ko. Ohatran'ny mikorontandrotana be zao ato. Zay marina. Fa mademoiselle kely a! Ahoana? Fa maninona hoa ianao miantso hoe. Vahatra nefa izy mba mikarakara anao ihany. Miantso hoe vahatra. Ko vahatra ny anaranako. F'inona moa no tokony hiantsoako anazy? Ko tokony ohatra ny hoe mba antsoinao izy ohatra ny hoe taty, toto, bebe, tsy haiko, tsy ny sisa e! Mety. Aiza e izany e! Ka hozy izy maman hoe vahatra hono efa nitaizana hatramin'ny mbola kely. Dia dia efa mifandray be izahay dia ohatran'ny hoe zokiko mihitsy izy dia efa izany foana no fiantsoako anazy hatrizay ko. Izy ary tsy maninona. Ohatran'ny hafahafa be aloha izany antso hoe taty taty izany. Hay vary e. Dia tsy miteny intsony aho fa gaga fotsiny. Ie, izay no izy. Aa! Avelako eo aloha Delphine fa andeha aho. Za tena mbola maika be mihitsy, mety ve koa? Mety. Sady rehefa ifanarahana ilay izy tsy maninona. Mety izao. Mety a! Mety e! Zay fa lasa. Tsy hanao kavina. Dia tsy mahay mampirim-pandriana koa kiala. Za koa mbola mampirina. Sady mamono mampirina. From Madagascar. Anaraka anao aza misy anao Tsy haiko izay mazara tsy hainao Fikiriko mafisolasy anao Lasa talento ao angambe Ka ho tampatampaiko fa tiako izy Dia ho lalalalaiko fa tena tiako izy Tianao ti amo te quiero Anoro te acuerdas Tianao ti amo te quiero Anoro te acuerdas Aminao ihany aho zany no love Baby I'm falling in love Anosa fa tsy mba hemotra Baby I'm in love Make it juicy Ladies Mahafatifaty kely ty kely Ty kely ty ty kely Mahafatifaty kely ty kely Please baby follow me Mahafatifaty kely ty kely Fatifaty kely ty kely Fatifaty kely ty baby Please baby follow me Fa inona no mahatonga andry ty kely Miova hatramin'ny famindrako sy ny fiteny Tsy haiko e, tsy haiko Zany angamba le hoe tia Za sa ropiaro aminao Tavelako misy mikitika ianao Za aminao, ianao nenah You are my only love Za tianao, ti amo, te quiero Anaro, te acuerdas Tianao, ti